Ino na mety aminao, kilasy mandry sa kilasy matoly? Dra hivo kilasy mandry avao fa tsy vitan'ologno vient et va. Ok, za mila mampianatra anao a manao bakirano gasy. Mila tamatesy maro, mila menaka maro, mila saosy. Bakiraro nosy, hany matavitavy iny Madame Samira mampisy avec. Avec, tsy azoko tsala. Avec zao tapaky lalan-draha. Za kalana, teny malagasy tsy azoko tsala. Ino regny azavako an'izay? Avec zao, c'est couper vite la route de ton père. A da V da C. Ah, V C. Ala tsy miandry sakafo be saosy. Ala rehefa tehaka anao sisi anao maty. Zaho raika avao raha ndre anao tian'izay ala zay halala alany avao koa fa tsy sisi atao fagnohara. Ok, tanana mila miasa, vava mila mihidy. Marina ko egny. Tsala. Ataovy be kali, be kali sisi. Anareo malagasy koa sisi tihinana mihina kali maro. Iza malay hany jaune fa dregny laoko sy misy hagnasia kari anazy. Sisi, possible anao mandeha madamo ajojo misy goûter ny commandiko, les enfants fa fini bientôt l'école. Tsy lavitra loatra, mila manao silipo anao sisi. Ezagny frais, sady izany sy manao silipo. Sipory azafady, sisi lasa anao miandry madame ajojo. Anao mihina manomboka maraindray jusqu'à hariva hogny sy mandeha manao sport. Izaho hoany madame ndra bosy nihina fa amy 2 avao zao. Sisi, rehefa tonga lera anao mila misakafo. Sy fodiko fa dra avy amin'ny rehaky igny hoe ngiraky karana sy mety ilany. Malagasy mampalahelo, toujours kalana latsy. Sy zay fa dra hoa hinareo wifi zay tegna sans limite miaraka amin'ny GPS. Madame ajojo zao no tena bo sy haiko. Vavanao mila mihidy kelikely. Madame ajojo tsy lavitra, anao mila mandeha mahitsy, mandeha droite, anao mila mandeha mahitsy, mandeha gauche. Matetika misy alika latsilatsy, alika gasy devant dokaninazy, valavala bleu bleu. Ie mizaka ana fa hô zay amboa gasy zay. Izy io sisy amboa karana. No fa raha rasirasy dra hô amboa gasy. No fa sosoa dra hô amboa mbazaha. Ok, teneno lakoto gardien aka sakafo madame ajojo de anao mandehanana amin'ny sakafo. Za ihany, aleo lakoto gardien alefa. Sisi, anao mila mandeha mampatoly zaza efa hariva ny andro de ataovo anazy le ila fait dodo. Za nanao fa be koa madame ndra bo hampatoria. Ino zao fait dodo zao? Ila mampatory na anovo anazy tantara "Il était une fois une princesse" ohatran'izany. Zao fe sy za tio hanao dra matoria. Il était une fois nitakapaka hazo vavanao. Fait dodo, maman est en haut, fait dodo, papa est en bas. Sisi, alohany anao mandeha matoly meo anaty le commande salon. Ha, classe mandry izy ty madame sa classe misanga? Sisy lerany rokaky tegna. Za fa manao anao azafady isaky za mandeha manilaky. Azafady azafadinao zao ko mandrary vola. Malagasy pas bon, malagasy pas bon. Malgache bon fa nareo magnararaosy. Miandry ala mandefa anjomola vola. Haha, oh.